Nasesi-doza. Nosoratan'i I. I. Mika na Rabetsy. Hovelomin'i Anjariliva. Lanto. Salohy. Miaraka amin'i Ariliva. Le Maitre. Ary Tahiana Nantenaina. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahaefatra. Nataoko ihany ny tsy hiteny fa tafahoatra ny zavatra ataonao ka. Tena raha takanao daholo ny mpitsabo an! Dia faty mihapatrapatra ny hita. Aiza ny zon'ny olona amin'izany e? Ary raha ny fahafantarako dia mpampivelona ianao. Nefa mifanohitra amin'izany ny zavatra ataonao? Zaza ianaran'ikala omena morale eo an! Zava-misy ny ambarako e! Soa ihany ary mbola teo Dokotera Vonjy fa raha tsy izany an! Efa maty indray io olona marary ao io. Hopitalim-bahoaka ve dia atao an'izany e! Mampalahelo ilay toetranao Rasazy a! Aza mifampitsaratsara kely sao dia felahako ny tamaina eo ndry a! Tsy manan-jo amin'izany ianao fa mipetra tsara a! Tsy maintsy miteny aho fa mijaly ny vahoaka madinika aty ambany ravinkazo anaovanareo mpitsabo sasany azy. Tadidio fa mbola hanenenanao izao a! Inona e ity e? Fa maninona ny felahanao e? Izany ny alehany rehefa mipetsipetsina ny vavaka. Tsy hamaly anao aho fa mbola hivaly aminao izao. Ary toa mandrahona? Mbola mitady? Raha mbola mikasika fandroana eo ianao an, dia mifanitsana eto isika. Ka masaza ny tena? Aleoko manaja tena fa izao an, tsy ilaiko manadala ny zandriko intsony koa ianao. Ha! Raha maninomaninona any iny dia hifampitady isika. Na maditra aza iny tsy andeferako aminao an. F'iza koa ny zandrin'i Tiana adalaiko an? Izay va lasa e! Mahazava angamba izay rehetra teo izay. Aleo mandeha ihany e! Sipa kely tsy mahay miaina. Ody ô! Ody ny aty e! Ary toa feo amandy izany? Ie. Ody Rasasy a! Ho avy re e! Manahoana Rasasy? Manahoana lahy? Mandrosoa aloha e! Misaotra betsaka. Saika hitady an'lah mihitsy zao za io saingy elah moa tonga tsy nantsoina nasesiky ny razana hozy ny fomba fiteny izay. Hay ve? Dia raha tsy taty moa izany aho dia saika hitady anah ho aiza hono Rasasy? Hum? Ary amin'ilay bara tsy hitam-bady moa? Fa angaha moa dia bandy mpiditra bar isan'andro ny paoziko ry Rasazy a? Tsy izany ka! Ka inona ary ilay saika hitadiavanao anah e? Aa, tsy dia misy inona letsy fa mba malahelo an'lah fotsiny aho ko. Aiza koa e? Ka zany no marina ko. Hay! Sa tsy mahazo malahelo amin'ny manda? Tsy niteny an'izany kosa aloha za e! K'inona ary zato anton-dia an'lah e? Ka mba malahelo an-dry koa aho dia mba nandalo e! Zany ve no marina? Vieux-ko! Ary tsy bedy ve elah tamin'ilay natory taty amiko iny? Tena hoe voatabataba ny zokinay mihitsy aho fa ndry nga ahoana? Zany e! Bandy be io koa ve dia mbola ho bedy ihany e? Tsy izany fa efa tsy eo intsony ny ray aman-dreninay dia ny zokiko vavy sisa no mba miahy anay e! Tsy olon-dreny izy izany no tena marina e! Ary masiaka be koa izy izany a! Hum! Tsy dia masiaka izy fa sarotiny be amin'ny hoaviko e! Izany e? Hum! Fa nga moa tsy fantatrao izy ka? Miasa ao amin'ny hopitalim-bahoaka ao ange izy e! Riantsara re e! Ahy ve izany renikala riantsara izany izy ity e? Izay izany no nahatonga an'ikala niteny tamin'iny hoe aza adalaina ny zandriko. Eh, ary toa variana be nge ianao izany e! Ah, ka nisy zavatra nalehan'ny saiko kely fotsiny. Hay! Ary tsy ho bedy izany lahy io raha fantany hoe tsy hody indray anio? Ah, ka! Izy koa ary nge hono tsy hatory any an-trano e! Ka ahoana no ahafantaran'lah an'izany? Nifanena tamiko tetsy akaikin'ny biraon-dRaprezy tetsy izy talohan'ny handehanako taty amin-dry izao io. Ah! Ka ahoana? Inona ary ny azo atao aloha e? Tsy aleo ve mba asiana revy kely indray aloha fa tsy. Revirevy dia avy eo dia tsy mahavita inona akory. Torimaso ilay aterina aty amiko. Ndry koa izany. Ao fa mahavita inona ary androany e? Ho hitako eo indray ary izany. Hum. izay teo iny a. Jereo kala ratsy resy tory sy miesona be. Fa ohatran'ny hoe hafahafa ange izany vatako izany aloha e. Sa ve misy mpamosavy mandeha any ivelany any? Ay, sady izay indray ilay feon-jaza mitomany. Tena ohatran'ilay henoko tamin'ny farany iny ihany izy izany. Fa ilay izao indray nefa misy feona vehivavy mandrotsirotsy azy. Sady ato an-trano ato mihitsy anie ny fahenoako azy izany e. Tena tsy lasa izao ka. Niry milaza fa izy irery mipetraka ato nefa izaho mahatsapa fa ohatran'ny tsy izay roa irery ny ato rehefa sendra maka aty ireny aho. Sa ve zandry no tera-bao dia hoe mifanatia aminy fa afeniny ahy fotsiny e? Na hoe tsy avela mivoaka na tsy haiko. Ilay feon-jaza amin'io tsy mitsahatra mihitsy. Hum, tena tsy mazava izao ka. Raha misy olona mitaiza kely tokoa ato dia maninona no tsy mbola hitako nivoaka ny efitranony mihitsy? Nefa dia efa adiny firy aza iny tato? Na i Niry aza tsy niala teo akaikiko hoe hikarakara an zareo. Hum, aleo fohaziko mihitsy izy fa manomboka mistery amiko mihitsy izao ka. Niry, Niry, Rasazy Niry, mifohaza aloha fa tena misy zavatra tsy milamina. Niry, mifohaza hoa. Fa misy inona manaitra ialahy a? Niry a, zany, zany ve dia tsy henonao? Henoy tsara, feon-jazakely mitomany zany, zany e! Henoy ihany koa fa misy vehivavy mandrotsirotsy azy. Oay, eny tokoa. Tena izany indray ilay fisehoan-javatra hafahafa nitovy tamin'ilay farany iny. Fa angaha misy vehivavy tera-bao nampiantranoanao tato e? Aa! Impiry averiko amin'lah ary hoe tsisy afa-tsy tsika irery no ato e! Ka ahoana izany ko? Tena matahotra letsy aho izany a! Izany? Misy olona midina amin'ny tohatra ange izany ary mandy e! Ka na za koa ary lasa matahotra ko! Ka ahoana? Ary nga moa tsy novonoinao ilay téléthon toa mbola henoko mandeha izany ihany ilay izy? Vonoiko ka! Ary ao aloha ianao hijereko an'izany ka! Fa nga tsy matahotra indray elah e! Aa miverena aty ka! Matahotra aho fa sao mba olona manao sangy ratsy fotsiny izany e! Tena aleo hidinako any mihitsy. Aa manda hoa! Manda! Lasa ny ankizy marina. Fa iza ny ato e? Aa iza? Aza manao sangy ratsy mihitsy a! Ary toa nijanona ilay feona zazakely mitomany rehefa nidina aty aho. Toa varavarankely ankarapoky ny rivotra indray no heno. Ery, aleo hidiako fa maka ren-tsofina. Kay! Kay mama! Kay! Fa iza koa izany mamela aty anay izany? Tena marary izy izany sady tena mangatsiaka be ilay izy teo. Oadray! Ary tsy feo amanda ve ilay henoko nihoraka nitaraina be teo? Dia ahoana? Ah, aleo jereko any ihany fa sao dia maninona ao izay zanak'olona izay ka. Manda! Manda! Fa nisy inona? Tsy naninona ve elah? Ndry ikaky ô! Ary toa mangana be ny tarehan'lah e! Jereo raha tsy misy dian-tanana mihitsy e! Kay! Kay! Oka fa mangirifiry e! Oka! Ao jereko fa tsy ho tsaboina ary ve e! Aa ka! Aa! Tena tsy mahavita mijanona ato aho na dia iray minitra monja aza fa tena misy zavatra hafahafa ato amin'ity tranonao ity. Izany ve? Indroa aho izay nisendra zavatra hafahafa tato izay. Aiza ve ka misy mamelaka tampoka izany mibandy aa! Nefa izaho tsy nahita an'iza n'iza akory. Indray? Ny télé misy mandefa ho azy, ny feon-jaza mitomany, nefa tsisy olona akory ato rehefa tena jerena. Aa! Tsy milamina ato e! Tena marina aloha izany e! Misy zavatra tsy milamina ato. Ka ho aiza amin'ity andro efa miroa maraina lahy e? Te hifanena amin'ny mpamosavy any indray ve e? Aa! Tena aleoko mifanena amin'ny nenitoa raha izao. Iny mba hitan'ny masoko dia mifampitady eo fa ty misy mamelaka tamiko tsy hita maso ty kosa aloha tsy lasa a! Dia avelan'ny lahy rery ato aho zany e! Eo ianao ka! Mba mijanona moa lesy na dia androany fotsiny aza. Aa! Zao ary e! Avoay le ambin-toaka teo hosotroina fa inona intsony ny torimaso vanona amin'izao? Tsy maintsy miandry maraina aho vao niverina fa tena tsy sahy niverina irery tamin'iny lalana iny aho. Amin'ny firy aloha izao? Hay, hay amin'ny enina maraina. Mbola tsy tara kosa izao e. Efa io kosa ny hopitaly. Ody! Ody Rasaziniry a! Ody! Ary toa tsisy mamaly. Aleo tonga dia miditra avy hatrany. Oay! Ary toa rian-tsara. Tena matory ambony seza ity izy. Dry, mampalahelo mijery azy. Raha azoko tsara izany dia izy no nanao garde teto. Mahazo amiko ianao Rasazinery raha marina ny ahiahiko. Aleo aloha bataiko etsy amin'ny fandriana fitiliana marary etsy ity zanak'olona ity. Avy eo mijery an'ilay marary atsy amin'ny efitrano ambadika atsy. Ary misy kilao kiala manja kely ity a! Ary fa aiza izany? Hay ato amin'ny biraon'ny dokotera Vonjy? Ary iza koa no nampatory ahy teto? Hay taitra ny tovovavy e! Manao ahoana ianao dokotera? Salama tsara. Ianao manao ahoana? Natory tsara? Fa iza kay azafady no nampatory ahy teto e? Toa tsy tsaroako niakatra teto aho mantsy. Ianao ihany niakatra rery teo ko. Fa hum, ty misy dite sy mofo novidiako ho anao. Raha azoko tsara izany dia dokotera mibata teto. Matoa mimehy ohatran'io ianao? Ka niforitra kely teo ambony seza teo ianao no hitako tamin'izaho tonga. Nampalahelo ahy dia nibataiko dia nampatoriako teo. Tena menatra anao aho. Marina e! Ianao koa izany. Ataovy aloha ny sakafo e. Sa fanako indray koa? Jere. Fa hono hoa. Fa ahoana moa izany no ianao no nanao garde tato tamin'ny alina? Aiza Rasaziniry? Angaha tsy niteneninao izy? Niteny azy tokoa aho saingy. Saingy naninona? Saingy. Saingy tsy nety izy? Voalazanao? Za mba niteny azy indray no nanangarany sy nananganany ady teny an-dalana. Zany? Zany e! Tena marina mihitsy ny ahiahiko. Maninona hoe dokotera a? Aa! Aleo rehefa tonga eo izy miresaka tsara zay fa tsy lasa izany. Alaivo mandeha ato amin'ny biraoko izy rehefa tonga eo. Eny ary dokotera a! Ary ianao eo angaha tsy mianatra androany? Hay, marina izany. Fa inona moa androany? Zoma e! Toa mbola domelina be koa izany lohako izany ka! Hay moa zoma anio? Ah! Philo izany anio. Tsy maninona ka! Mba tara kely fotsiny aho izany ko! Ah, rehefa misy olana dia aza adinoina manantona ahy a! Izay ary dokotera a! Mbola tsy maintsy handalo any an-trano mantsy aho hametrapetraka kely fa le zandriko lahy rery izay no ao. Eny ary e! Ah, ah, andraso aloha ry Antsara. Ahoana izay dokotera Vonjy? Hum, ity misy vola kely ho fisaorako anao. Aoka re amin'izao dokotera a! Efa mikarama ange ato e! Raiso re! Ataovy hoe fanampiana ary raha tsy ho raisinao ny fisaorako e! Eny indray ary ko! Eny dia tsy niherika intsony izy marina. Hum! Sady bika nijerena avy aty aoriana, arahan'ilay volo malama manasasaka ny lamosiny. Tena hoe mamy kely. Hehehehe. Aleo miasa amin'izay fa. Za koa tia mitsiriritra zanak'olona eto fotsiny. Ody président a! Ody e! Haha! Rasaziniry marina. Za ihany. Mandrosoa dia mipetrapetraha e! Ie, misaotra tompoko. Ka manahoana ianao aloha e? Zao? Salama tsara? Salama tsara ka, ianao no manahoana? Hay, tsara kosa izany ko. Za tsara. Ary nga tsy miasa ianao io? Tokony hiasa mihitsy aho fa misy olana kely vahako izay e. Izay ihany koa nge no tena handehanako aty aminao izao e. Zany ve? Ie. Ie, ka mihaino anao ary aho e. Saika hanontany sy hanadihady hoa za io e. Hoe milamina tsara ve io tany nanorenako trano io? Tsy azoko. Fa misy tsy milamina angaha ny taratasy? Raha ny fahitako an'ireny taratasy ireny mantsy toa tsisy olana ka. Aa, tsy izany ka, ny taratasy milamina tokoa fa. Fa misy inona e? Fa maninona nefa raha tonga dia tsorina e? Ka tsy haiko ny manazava azy hoe ahoana fa misy fisehoan-javatra hafahafa matetika hoa ao an-tranoko ao e. Ee, ianao koa ity toa mba lalina ko. Hazavao tsara hoe fa tsy misy zavatra mazava amiko ange izany e! Aleo ary fa tantaraiko anao amin'ny antsipiriany e! Dia ohatran'izay ilay izy Président Razafy a! K'inona no mba azonao anampiana ahy? Ianao mantsy mba anisan'ny ray aman-dreny be eto an-tanàna, dia izay no antony nanatonako anao. Tena lalina izany an! Ary sao dia mba le tany nandevenana naniritra an'ilay tovovavy iny ary ity nanorenan'i Rasazy trano ity? Ha! Tena loza raha izany an! Za nieritreritra hoe le tany mifanila amin'ilay fasana nihiritra ity nofidiny ity. Ary toa lasa saina be nge ianao izany e! Fa misy inona? Misy zavatra fantatrao ve Président a? Azafady fa nisy zavatra tonga tao an-tsaiko tampoka ka. Hoe? Fa le tany aiza ho aiza moa izany ity nanorenanao trano ity e? Le eo akaikin'ny tamboho Ntaolo sa le le eo anilany? Le eo akaikin'ny tamboho Ntaolo io e! Angaha moa mbola tsy hitan'ny Président io tranoko io ka? Io ary le nahiko. Tena teo amin'le fasana nilitra mihitsy no nananganany an'le tranony. Efa hitako ihany izy io fa toa tsy voadiniko tsara ny toerana nanorenanao an'le tranoko. Zany e? Ein. Tsy tsaroako mihitsy ihany koa le zava-nisy teo raha tsy ianao nitantara zavatra hafahafa io. Fa nisy inona teo taloha e? Ohatran'ny mampatahotra ange ianao izany Président e? Ka misy fasana aniritra eo akaikin'io tranonao io ko. Amin'izay razana mbola vao haingana. Maninona tsara? Zany e! Nalevina niritra teo ilay tovovavy mianaka maty niteraka tao amin'ny hopitalim-bahoaka taona vitsivitsy lasa iny. Tovovavy mianaka? Ehe. Tsy teo tokoa moa ianao tamin'izay ka izay no tsy nahafantaranao an'ny toerana nandevenana anazy mianaka. Ah! Dia inona no tokony hataoko Président a? Tena nidi-doza ianao. Ho sarotra ny raharaha raha izany. Mba ampio moa za e! Ianao koa ange tsy mba nanadihady akory talohan'ny nividianana an'ilay tany sy nanorenana an'ilay trano e! Ka aiza moa ny ahafantarako e? Izay ilay nahavoa anao. Ny olona rehefa mividy tany dia mamakafaka sy manao fanadihadiana tsara. Ianao maika loatra. Fa handatsa ve izany ilay fanampiana andrasako aminao e? Ah! Tsia! Manoro sy mampahafantatra anao ny tokony nataonao fotsiny aho e! Be dia be ny olona azon-javatra tahaka an'izao mahazo anao izao amin'izao fotoana izao. Aa! Vahaolana izao ilay andrasako aminao fa tsy hoalahoala be izany e! Hum, tsisy n'inona azoko anampiana anao fa aleo angaha ianao manatona an'i Kiaky Ranoky etsy avaratra. An? Mino aho fa izy afaka manampy anao, sady izy rahateo mpandalina fomba gasy sy resaka tontolo ara-panahy io. Kiaky Ranoko? Ie! Aleo fa avelako ary aloha ianao fa ho any aminy aho e! Nasesi-doza. Nosoratan'i I. I. Mika na Rabetsy. Novelomin'i Anjariliva. Lanto. Salohy. Niaraka tamin'i Ariliva. Le Mec. Ary Tahiana Nantenaina. Roland Ramanantsoa no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy.